Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata faha 11 volana jolay 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia faha 12 volana jolay 2023 amin'ny enina ora maraina. Hikorotana ny toetry ny andro any an-dranomasina amorontsiraka atsimo andrefana, afovoany andrefana, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alin-drano vaventy na antonony avy any atsimo. Hahery na hahery be ny ranomasina ka tombohanana ho 2,5 hatramin'ny 3,3 ny haavon'ny onja any atsinanana ary hananika ny 3,5 metatra hatramin'ny 4,5 metatra any atsimo andrefana sy andrefan'ny Nosy. Manan-kery mandritry ny talata 11 volana jolay hariva hatramin'ny alakamisy faha 13 volana jolay 2023 alina ity filazana ity. Mahazo filazana fampitandremana miloko mavo ho an'ny morontsiraka manomboka ny tanjona Angotsy hatrany Taolagnaro. Fitandremana miloko mena kosa ho an'ny morontsiraka anelanelan'i Taolagnaro hatrany tanjon'i Vilanandro. Entana araka izany rehetra mba hanaraka ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Amorontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany tanjon'Angotsy, Anorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any an-tendrony avaratra. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'osa dia 1,5 hatramin'ny 2,1 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana miatoato, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'osa dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'osa dia manodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatramin'ny tanjon'i Vohimena, ho lalovan'orana tandrifin-drahona, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Aeribe ny ranomasina, ny haavon'osa dia 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatramin'ny tanjon'Ankaboa, anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Anonjabe na Aeribe ny ranomasina, Aeribe kosa ny alina. Ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra. Hananika hatramin'ny 3,6 metatra hatramin'ny 4,5 metatra ny alina. Hisy ny alin-drano avy any atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotokona hibaliaka masoandro, ho avy atsimo rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tafakatra hatramin'ny 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro manakaiky ny Morombe. Anonjabe ny ranomasina, hahery manomboka ny alina. Ny haavon'osa dia 1,4 metatra hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra ny alina, hisy alon-drano avy any atsimo. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka masoandro, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'osa dia 0,5 hatramin'ny 1,2 metatra. Analalava hatrany tanjon'i Bobaomby. Andrahona mitsitokotokona hibaliaka masoandro, ho avy atsimo amin'ny ankapobeany rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'osa dia ho latsaky ny 1 metatra.